Manolotra ny arahaba tompoko. Raha ny fivoaran'ilay rivo-doza Fredy amin'izao misasakalina izao dia any amin'ny distrikan'ny Fanadina no misy azy. Andalam-pikisahana makany amin'ny faritra Matsatram-bony izy, izany hoe andeha izotra miadana makany Fianaratsoa amin'izao alina izao. Ny ena ny heriny na izany na tsy izany aza mbola mitondra rivotra eo amin'ny 10 kilometatra isan'ora ity rivo-doza ity, arahana tafiotra 5 kilometatra isan'ora. Mizotra miakandrefana somary atsimo andrefana izy amin'ny hafainganam-pandeha 7 kilometatra isan'ora. Raha tazantsika amin'ny sary azo avy amin'ny zana-bolana izao dia efa saika manenka ny avoatany mihitsy ny rahona hoentin'ity rivo-doza ity. Miaritra kely fotsiny sisa isika any amin'ny fatra Ivatovavy sy Fitovinany satria efa kely sisa le rahona aty an-dranomasina aty izay ikisaka hiakandrefana any. Azo antoka zany fa any amin'ny Divaraina any na Rampitso maraina dia sava-miandalana ny andro any amin'iny fatra atsimo atsinanan'ny Madagasikara iny. Mikisaka kely ho an'ny afovoatany sy mianandrefana indray aloha ny orana mety anatombo kely zay any amin'ny fatra rehetra izay holalovan'ity rivo-doza ity. Etsika ilan'izay tsy misy fiovana aloha ny mahakasika ny filazana fampitandremana ary ny torohevitra avy etỳ meteo moa dia arao foana zareo mitoromarika omeny manam-pahefana ny fotony isorohana ny loza mety iseho. Izay ny vaovao mahakasika ilay rivo-doza Fredy amin'izao misasakalina izao. Manome fotoananao afaka ora vitsivitsy indray fa mbola eto foana izay vonona ifampizara ny vaovao anao. Afaka rahanao ihany koa ny YouTube Meteo Madagasikara.